manatitra ny araba omba pikaretsoa ho antsika rehetra mpijery ny fahita lavitra matev a tonga soa ato anatsy ny fandarana ankariary izay fanaraka ao isaky ny sabotsy eto amin'ny matev amin'ity sabotsy 4/10 3/30 sy 4/30 ity vahiny hiaraka amintsika eto a andriamatoa rivo rakotovao filoha nasionaly ny antoko hery vaovaon'ny madagasikara hbm no sady efa filoha ihany ko a nitarika ny fitantanan-draharaham-panjakana moa izany nitarika ny fitondrana tamin'ny 8/10 nanomanantsika ny fifidianana filoham-pirenena satria izy a no filohan'ny anteminerandoholona tamin'izany. Faly mandray anao tompoko a, tonga soa indray a eto amin'ny plateau matev tompoko. Faly miaraba madame vola dia miaraba ny namana teknisiana rehetra misaotra indrindra amin'ny fanasana amin'izao andro izao a anatin'ny ankariary, dia mihitsy manantena fa dia iaino antsika mpitoniana ny mpijery ny matev. Miaraba daholo tompoko. Ato anatin'ny fandarana ankariary amin'ity alina ity a dia maromaro ho lohahevitra ho jerentsika satria dia tena mivoatra ny fiainam-pirenena raha tsy teny tamin'ity herinandro ity nisy ny fanapa-kevitra navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny anemorana any amin'ny 5/10 ny latsabato amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena, eo ihany koa ny fanombohan'ny fampeleza-kevitra ho an'izay fifidianana izay a ary tsy adino ny zava-nitranga teny anosikely a tamin'ity herinandro ity izay nisiny ny fivoriana tsy ara-potoana ny antenimieran-doholona moa izany. Dia manasa antsika rehetra naraka hatramin'ny farany ny fandarana ankariary tompoko. Ia, araka ny efa nambarantsika teo a anisan'ny vaovao a tena lehibe tamin'ity herinandro ity ny fanapa-kevitra famoahany teo anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny fanapa-kevitra anemorana any amin'ny 5/10 ny latsabato amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena, izany hoe nihitatra herinandro ilay fampeleza-kevitra, nijanona kosa 20/12 ny fiodinana faharoa tian'ny mpijery ho fantatra. Manahoana ny toeranareo HVM izay ao anatin'ny kandida 100 ihany koa anisany hoe manao ilay hetsika miaraka amin'ny kandida 100 a aniny fanapa-kevitry ny ACCI ny tompoko? Mahagaga dia hoe maninona no herinandro fa maninona ny tseritaona, maninona tsy nitazonona ilay daty ary maninona no tena voalohany fanontaniana anga dia hoe ngamo ny ACCI mpamoaka daty sa ny ACCI mbola hipetraka foana anatin'ny zavatra tsy anontahiana azy no valiana? Tsy ao anatiny ataoko hoe ny tokony apahany hevitra no isotonany samyrery ny fahefana ka isoloany tena na ny senina ny gouvernement? Efa nazatra moa izany hoe petit a ozy izy ry zareo mahalalàna, tsy ny anontaninanao no valianao fa taritinao any amina zavatra hafa, nefa dia ampy mampiatra ny lalam-panorenana tsy misy atao hoe interprétation na inona tokony ho ataon'ilay ACCI. Zay ny lazaiko teo hoe maninona moa ny herinandro, satria rehefa namaky considérant teo izany le hoe lavina zao le hoe cas de force majeur le maratra le za zany mbola manahirana mijery an'izany. Nanao expertise ve zany ny atao amin'ny ACCI ka nahita hoe io ranamana zay kandida io a engany izy ho salama tsara? De tsisy dikany le 30 fa mahita ry zareo le juge amin'ny ACCI anakisivy a sy fantatro zareo na expert ihany ko au niveau amina resaka fitsaboana olona ka nafahanyno milaza hoe raha fa nijerenay a de afaka herinandro a de afaka manao any makandida satria ny zavatra tandremana eo de nitovizanjoany ireo olona kandida reo ka eo ny fanontaniana hoe fa ninona moa ny herinandro tsy maninona tsy najanona tamin'izao ary maninona ny tseritaona? Dikan'izany hoe tsisy raha famaky aty za tsy nanatrika an'izay ady hevitra tao a fa raha vakina fotsiny le izy a dia io le hoe zay nydidiko felehibe anay a na zay ataonay a tsy maintsy manaiky anareo fa tsy azo fanozany. Fa raha apetraka aty avelany fotsiny fanontaniana hoe inona moa zany ny fototra ny anganina io fanemorana io? Nisy fifidianana tsy naomby ve
ny fikorotana eto amin'ny firenena ve ny faratrany ilay kandida ve izay zavatra lehibe indrindra izay mbola fanolazaiko teo raha mba naheno mantsy ny tena zany hoe efa naka contre expertise mijery ny toe-pahasalaman'ilay kandida ny iry zareo tao de vao mariky fa afaka herinandro izy a dia afaka maneho tsara ny heviny a mitety a madagasikara raha zay ny safidiny fa ny ACC zany ankehitriny a sady dokotera no juge manao rehetrarehetra de mampatsiaro any zavatra nataony sasata valabe folo sy arivonay efa maninona ary rehefa le olona iakina ny aim-pirenena eto amin'ity firenena ity anisan'zany ny ACC de to mamoka manako tsika fa tsy mahatsapa an'izany le olona hoe tena mivoaka foana ireo a mahatonga fikorotanana mety anazavy izy hoe satria zao ny lalàna azavao ary fa za miafina fotsiny ao ambadika any hoe nenay didiko felehibe tsy azo n'izy an'izy ovalozany io za matsy de efa niaina an'izay tamin'ny valambe folo sy roa arivo a rehefa nanontaninga za irika rakotatsoa de anisan'izany le lasa président seny io tsisy valiteny tsisy fanazavana ninona fa tsy azo valozany io mampatsiahy ihany koa ilay zava-nitranga tamin'ny dimy ambin'ny folo sy roa arivo a teo amin'ny fitondranana reo HVM anisany hoe nitranga tamin'ireny a ny fangatana moa zany ny déchéance ny filoham-pirenena tamin'izany a nataon'ireo solombavam-bahoaka napetraka teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana valan'ilay izy a pacte de responsabilité no navoaka ny ACC manahoana ny tena mahintsy mihitsy madame vola di tsy rahako amin'izy an'izy ary tsy hotenin'izy an'izy amiko fa amiko a ireo a de tokony tsara araky ny lalàna zay ihany ny anahy fa tsy hoe mety napetipety anay tamin'ny dimy amby folo sy roa arivo a de hoekeko tamin'izany za tsy mpanapa-kevitra aveko ndray mandeha a navoaka an'iny a de nampiarina mety hoe nasaona tombontsoa kely angamba ozy a fa ny azy zany apetrako mihitsy le anina fotory hoe fa inona ihany ka reto conseiller loavina tapony loa zao hoe firopolo taona zay tsika no mikorotana foana ny firenena no ny fanapa-kevitra raisiny io toerana anankiray io raha mbola any amin'ny mpanao politika mbola misy adivadro zany any amin'ny ministra mbola azo atao hoe mety tsy ampiampitra kefa angamba na premier ministra mety mitranga zany satria olom-boatendry reny fa ireto zany nitsongaina mihitsy tao anatin'ny misy azy tao hoe reto manam-pahaizana manam-pahendrena za tsy hiteny hoe manam-panahy iny zavatra hafa indray iny fa farafaratsiny ary mazava tsara ny kadra iasan'ireo olonreo fa maninona ary firotoana tsika zay ny fahoriana teto amin'ity firenena ity a amin'ny fanapa-kevitra raisiny ACC io zao vo mipisesisesy eo tena mandany tena mihitsy ianao hoe fa maninona re hiafina foana ve zany ao ambadikaio hoe aha mety hozay tsy zaka an'le olombelona tena mieritreritra izy hoe ho an'izay mihinao an'andriamanitra hoe aorinan'le andriamanitra de zay tsy misy olo afaka mandidinay mihitsy raha vao za moa anatin'ny eritreritra loha de mibotsina ohatra andre mofo atsipay anaty rano reny le olona satria hoe zay tianay atao na henao zany tamin'ny valambe folo sy roa arivo a rehefa mba nanontany eo ry zareo reto a ah io zay tianay atao io zay mandidy manapaka eto amin'ity firenena ity trango zany tany amin'ny 2002 trango zany tany aloloha tany ary tena manakorotana amin'ny fiarahamonina mihitsy afa mantsy any amin'ny juridiction ny ambanimbany any ianao mahita zavatra de rehefa mieritreritra ianao zany hoe aha ohatra mba tsy mifanandrify a de mbola manana ianao zany a fahafahana mampiakatra an'la raharaha fa atsy ianao zany hoe tapena an'le hoe de zay ve zany ny tsy zaka an'reto olony reto ka mahatonga an'lay satria raha mijerytsika zany any amin'ny tanàna hafa mandroso tsy ritintsika zany fisara-pahefana zany tena na iza na iza tsy mba misy miresaka intsony satria mba hita kosa aloha hoe aha tena mitsara ao anatin'ny zavatra fanarandarana fa eto a betsaka loatra zay ohatra zay ianao manontany any dimy folo sy roa arivo tsy zarakoto voarivo no hananinao am'izany androany hoe ah rehefa mety amin'ireo ve de mety amin'ireo ny zay mihitsy ny tiako antanina mantsy rehefa eo amin'ny fahefana de mety la fanapa-kevitrao manara-dalàna tompoko ianareo ny ohatra voalohany a fa tsy hoe zavatra tsy fantatra mivandravandro zao taritro kely zao mety anontaninao zay tamin'ny valo marsa any valo septambra sivy ngamby iny na ny folo septambra taorinana iny
nantani nyulla hoe ahoana moa izany ilay kandidatura ngiahy andry Rajoelina ataony raisinareo nyvalitenareo dia mba inona nyvaliten'la filohan'ny ACC tompoko aha zay ne tsy mijery zay mifotoantony io fa rehefa ampy ny taratasy za anisan'ny niaraka tamin'ny président hery nanatitra ny dossier ny président hery ny greffier sy ny équipe ny teo inona nataonyireo nijery hoe ao daholo ve ny taratasy fa tsy nijery zay votoatony izy hoe feno ny taratasy ity ny sariny ti ny zaho feno le dimby folo eny ary tompoko a fa hoalefa ho tsaraigny ity lehibe anay dia mamaly amin'izay le noho ny nanontaniana le nanontaniany mpanao gazety eo izy izy hoe ah zay ny tsy mijery zay votoatony fa rehefa feno ny taratasy dosy ay hoe lasa greffé en chef koa ve zany le haut conseiller ao constitutionnel ao satria izao voavolana jona de nyvoaky reny taratasy a momba ny hoe nangataka zoperinena frantsay a ngiahy andry Rajoelina ireo ny lalàna antsika article 42 ny ary amin'ny momba ny zoperinena 46 ny any amin'ny lalàm-panorenana efa nyresahana za tsy mihiny hoe midy anatina boaty volamena akory reo olonreo fa mba ary anjarany mihitsiny zany mba mihainy hoe indrakay ny zavatra famezivezy ara-politika ara-tsosialy ary ekonomika eto amin'ny firenena reto mba hahafahany mijoro tsara miasa zay ataony tsy miasa tsara ve le fijaranaaasoalohanao de ny namaly izy hoe aa zay ozy izy a rehefa feno fotsiny le taratasy de mijanona zany any tokony na mba nijerevany hoe io ary misy taratasy momba ngiahy andry Rajoelina fa nahazo zoperenena malagasy izy a adidi mihitsy ny manontany question juridicielle any amin'ny TPI raha mba te ampandry an'la firenena izy hoe ity la hifandivirana eto amin'ny fiarahamonina hoe a nangataka zoperenena io zao ny lalàna momba an'izany mianjera mampamalagasy an'io de ianao juge constitutionnel ave de tsy mba hoe ananan'izay ianao hoe aha andrasoko ely aloha re olona fa antany ny any amin'ny tribunal de première instance zay a anamarina hoe misy taratasy ny délivrenareo ty ahoana ny famarina anty lavira ty satria tsy anazy tokoa ny andeha hijery an'izany any fa anjarany ohatrany hoe mamoaka 211 bis le olona karaha nandeha ny feo hoe ileranamana io any ka noho ny antony samihafa fatapatatra fa tsy mandohetra mihitsy ary tokony ihanao an'izany izy fa izy tonga de afaka hitsara hoe aa rehefa jerenay a fa manontany izy ny any amin'ny DGI hoe mba misy taratasy ny délivreny olona anareo tany ambatolampy ty ohatra na tany antsirabe ty na tany amin'ny anina ahoana no tena famarinana io ka raha mahazo ny motivation zay avany izy a tsy miteny zay zavatra nyteneniko rehetrehetra zay to fa maheno azy milaza hoe aha ny anay a de zay tonga eto aminay jerenay felona dia mbe folo tsara ny sariny hita tsara ny sariny atao amin'ny bulletin unique a sinsia sinsisa zay zany ny asanay a asan'ny secretaria zany a za tsy hoe manambanina manambony a fa tamin'ny naterina ny dossier zay ny nataony greffier tao reto le olona ny taratasy de davina aminareo a aiza daholo lay izy de raha ohatra izy hoa nahazo an'izay zany avany ohatra hoe kaze judiciaire raha misy mampiaya azy tsy izy akory ny andehanao juge zany mahay anzava mba nanontanika io a zany hoe ahoana moa zany fiasany tokony ho fiasany zareo reto a rehefa tonga ao dossier ka raha misy zavatra eny ny mampiaya azy hoe toatra ny olona efa nysazy any olona anankiray io ohatra tena adidiny mihitsy a mandeha manao ny procédure manontany an'izany fa tsy manao an'izany izy fa saromany fotsiny anatin'la resaka hoe aha zay tsy natao anady ady momba an'izany a fa rehefa nahazo taratasy avy any amin'izay nazahoany azy tany izy a de validenay ahoana moa ny tsikorotana ny olona iza moa ny tsy nyresaka teto ngiahy andry Rajoelina moa de nylaza hoe miara 50 kilometra ny Tananarivo tsisy miresaka an'izany zom-pirenena mahavazaha zany diso be ianao ary ambany vohatry any aminay any amazengasy any amin'ny rehetrarehetra any ary vao mahita anay mandalo de ahoana mihitsy ty resa-bazahan'la mpitondro ty e zany moa fanambanimbanina kely ny olona hoe a ry tsy malala ny inona ny any fa anaovanay ambiance sy ny anina fotsiny any rehefa av eo de vite ka zay le verina am'izay zany amin'ny fanontaniana hoe mampieritreritra mihitsy zany hoe za zany mahita ny zavatra am'izao fotoana zao a mety mbola andeha nyfanontaniana ao fa tena mieritreritra mihitsy a hoe tamin'ny fotoana vaky roa ny RCC vak
avoka la une en gazette petit a io fo zao ndray tonga ndray sénateur amin'ny sivialina mantany hoe mavia ny ino ty izy ny interprétation constitutionnelle le article 42 zao moa izy mbola tsy mivaliana zareo iny a nefa dodody be andro alina be ny andro tao daholo ny raha tsy mangaiky ny HEC hoe avy eo ny sénateur ino na tery sénateur tao demande d'avis momba ny hoe fanaraka amin'ny lalam-panorena antsika avy eo article 42 ao amin'ny ino ty izy lalàna momba ny zom-pirenena malagasy io mifantaniako andriamatoa rivoka koto vao amafisiko fa mbola tsy namalininina amin'io izy a nefa fifandraika tsara mihitsy mai ny andreto sénateur reto hoe sao dia mba tsy mifanaraka io fa io le mamely an'le mialatsiny a io zany ny fandirana amre amre am'izao fotoana zao a sao de mampaelimine ny candidat atsika fantaniko andriamatoa rivoka koto vao a efa nilatsaka tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo ilay candidat lazainareo foana moa zany hoe candidat vazaha tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo no raisina ny filatsahan-kofidiny tsy mahatsiaro ihany ve nareo hoe tompona andraikitra ihany ko ao anatiny io tsy efa tany dia efa tsy nanao an'ilay asa eritreretinareo fa ataony ny asesi amin'izao a ilay fanjakana tamin'izany satria ao anatin'ilay lalàna mifeny zom-pirenena tokony isy ny didim-panjakana avy amin'ny gouvernementa ihany koa vao tena hoe miala tanteraka ilay zom-le zom-pirenena malagasy midika ianao re madame vola satria ianao zany tonga de laza hoe tokony isy an'ilay décret zany mihitsy ny resaka ny e menjera ho azy ny lay izy e aza mi ianao za tsy manina ny hevitrao a za tsy reo débat juridique aminao tsy zay ny vitsikaeto fa mazava tsara fotsiny ny article 42 a ampiary fotsiny izy de zay mba lazaiko fotsiny hoe raha tsy ngah ihany rajoelona fa nyray na rajonary mampiana na iza na iza no tao anatin'io nanafina nandritri ny hatramin'ny vela efatra ambin'ny folo sy roa nanafina ho a nareo fanjakana tamin'izany zany tsy nalala tsisy nazary ny filoham-pirenena tamin'izany filoham-pirenena impar intrim tamin'izany ka nisy fahinona nazahoana profony zany dia miteny aminao fa tsy nandeha ny fifitianana fa tsy maintsy natao aloha zay ara-dalàna rehetrarehetra nanazavana ny hoe fahino ny ty zavatra mitranga ty zao lisy tsotsorana fotsiny tsotsorana fotsiny nefa efa tamin'ny taona efatra mbe folo sy roa arivo zany zavatra zany mitranga ary nefa mibaboka la olona hoe eny tokoa ary no ny antony samihafa zay anazy tsy te hamerina akory a tsy raha raham-panjakana zany fa raha raha tokantranony a tsy te hamerina an'izany a fa miditra ti amresam-panjakana satria mandika lalàna ko hoan'izy ary zany lalàna e misy olona zany eto amin'ny firenentsika lalàna tsy mandeha ho aminy fa de saromana fotsiny a de zany mampalahelo ireo ve zany ho atao fitaovana fotsiny zany reo olonreo zay atao ampiatra ny lalàna na amin'iza na amin'iza na amin'iza fa de ianao zao miteny hoe valambe folo sy arivo iza no nresaka an'izany teto Madagasikara tsy nisy ahoana moa ny andeha ampiahianao fotsiny eo mpitoerana eo hoe ay sao de mba sinoa ary na sao de mba zao fa za tsy hiditra mihitsy hoe aka ozy izy ny article zao izy ny article zao efa betsaka angama zavatra nresahana am'izay fa io moa rehefa manana fahefana io anao ka mieritreritra anao fa voavidin'ny vola sy ny tanjaky ny tanjaka ao sy ny fiarovana anao aramaramila sy ny tsisany zavatra rehetra de mieritreritra foana ianao fa ny anao rery ny marina raha ilay voalazan'ny fanapa-kevitra moa zany navoakan'ny fitsarana avy momba lalàm-panorenana farany iny aho amin'ny andininy fahatelo raha tsy diso a nanambarany an'izay hoe amin'ny fahefana pouvoir de régulation na tonga azy hoe namoaka n'ilay hoe fanemorana ny fifidianana fijerinareo an'izay to isy amy mamiazy an'izany e ianao te manontany a point juridique andao linna par linna no anatin'ny ny ao anatin'ny lapanyreniny tsy misy an'izany eo efa zay ny nataon'ry ekipany jan irika tamin'ny président jan irika rakotasoa tamin'ny valambe folo sy roa arivo e tsy taiverina ny taloha an'izany akory ary tamin'izy namoaka tamin'ny 25 mai ny laza hoe raha vao ny gouvernement de hoe ianao ka manana fahefana iteny an'izany amin'ny filoham-pirenena de hoe aa zay mandidy a role régulateur ray zany izy asevy mamoaka andi an-dalana na andininy anankiray ao anatin'ny lalàm-pano renina milaza fa afaka adidinyireo manao an'izany tsisy fa
fa eto mitsika rery manao an'izany satria tsy azo falozana ono. Zato tsy tovizana tamin'ny 80% fotsiny a. Ny olona ivelan'ny fanjakana no nikomandy azy. Le olona mpitondra teo. Zao a vao maika mafy be mitsy satria ry zareo manana fahefana ankehitriny a no ohatra mibaiko. Ataoko tsy ohatra fa mibaiko mitsy satria rehefa mijery ny fomba na fomba itenenana ninona dia talanjony ianao. Betsaka nintsy fa narahan-dalàna e. Nanontaniana tamin'ny lapresidansy ana ahoana kay ty resaka governeur ty fa tsy manaraka lapandroenana io tsy maninona io presidansy ana fa ianao koa sarotiny a. Zany nanesony olona hoe inona ihany ary ty mahazo angiarako ty voarivo ty fa siry zalany efa manam-pahefana be ho tsy anao fa miarabiaraka aminy. Zany natezitra senateur miaraka tamiko tamin'izany miaraka tao amin'ny senaba tsy miaraka amiko kory hoe presida ajarony amin'izay moa le ana fitorianao ty fa de ho zay akory olona isika ve olon-dehibe reto tao amin'ny sena reto dia misy tsy fanarahan-dalàna io dia hoe noho ny fatahorana na noho ny ena maso na noho ny fitambazana ara-bola dia anaiky fotsiny alohany de da samy manana ny fijoroana eto amin'ny fireneny ity fa za aloha tsy zay e tsy anatsara tena na ratsy teny eto fa tsy zay a rehefa tsy mety tsy manara-dalàna io a ary ny aho averiko ny amandeha tena androany tena ambanina nanontany tena mihitsy anomboka an'izay ataoko hoe ray vola anomboka tamin'ny 8-9 septambra ireny hoe maninona ary ty toerana anakiray raha mbany aminay mpanao politika mantsy misy korotana ara-kevitra mbola ozy n'olo hoe mpanao politika ireo e any amin'ny assemblée nationale mpanao politika ireo e any amin'ny sena mpanao politika ireo e ny gouvernement mbola ie mpanao politika ireo e fa raha voany amin'io fahefanam-pitsara io no tazan'ny olona fa manao politika ny andraisan'ny olona fanapa-kevitra raisin'ireo olonareo dia mikorotana ohatra zao firenentsika ary tsy voandroana zany a feriko ndray mandeha so dia hoe fiarovanareo an'ilay hevitrareo a ny amin'ny hoe tokony apetraka ny ces no mahatonga anareo arariny loatra mamantsika ny aseseo rarina tsy mamantsika mihitsy fa zavatra lazainy sy ataony no mahatonga an'ilay izy olona jainany ireo e voatendry sy voafito tamin'ny fomba ny azy any dia zay tamin'ny fomba ara-dalàna nanendrena sy ananareo le mpanendry azy ny tokony heritreritra hoe mba mety ve zany hoe ny vadiny ranona sy ranona zay miara-miasa amokanina ataoko ao zany a fambonitsainy zany fa araka ny amaliana azy hoe tsy voararany lalàna zany a de anazy io fa minjero ambony lohany ihany nefa rany fa za aloha tsy andeha anendry ny vadiko hiara-iasa amin'ny fanjakana zany na mahay na tsy mahay izy mety lazainy olona hoe mivadinao tsy maininina tsy maninina mahay ihany izy fa ny sainao ianao mpanendry io hoe vadina secrétaire géralnao aminao ve vadina conseil spécialnao aminao ve ho ataonao any amin'ny rafitra saripady ohatra reny mahatonga ny olona miahiah foana hoe raha vao misy zavatra mitongilina kely zao ny e satria izy mianakavy ao a olona miara piray antoko daholy de zay maolon-dehibe maolon-dehibe mieritreritra n'izany satria tsy ny tany ny fady fa ny vavan'olona ny fady tsy zany namorona an'izany fa anisan'ny fahendrena mitazona ny olona manam-pahefana zany raha any amin'ny fahefana ny resahana hoe na tsy voararan'ny lalàna ary io a dia mba tsy mety eo amin'ny fiarahamoniny tsy azonao atao hoe ny zanakao a ataonao mambra ny kabine raha ministra ianao na ny zanakao a na ny vadinao ataonao an'izao fa marina zany tsisy mandara mihitsy hoe le vadin'le ministra ao amin'ny gouvernement ny atao marina hoe nasorona izy rahavaeo satria zay le hoe tsy nytany ny fady fa nyvavaeo satria nanomboka hitan'ny olona le tao amin'ny seni tadidin'ny olona hoe inona moa nataony olona io tao amin'izy tao amin'ny ino ty izy acc de tena tandrefa fa tady hipoka ny sarombolany a de nakisaka fa le hoe mal tefe le hoe mal tefe satria hitan'le olona ny toetsainao le tady esprit mihitsy ary fomba malina azy moa zany hoe de reny lalovin'ny olona amin'ny facebook reny e ity izy ty ty zanakiry ty vadiny ry ty zao an'ity zao zany sisa lay taoko hoe zavatra lehibe ikinany ampirenena any sisa inona magaka am'izany eky ranona ane ranony ranony ranona ane vadiny ranona ranony zanaki ranona ohatra raha tsaraina raha lay fitsarana avy momba lalam-panorenana tsara azy atsaraina ho a atsaraina
De satria ho anatin fitakin ni kandida raiky ambe folo zay hoe ametrahana ny CES zay ary misy ary fanatsarana tao ary ohatrany ahoana ilay endriky ny ACC andrasanareo ary zay vao tianareo hoe tsotra za tsy kandida fa mazava be ny a matoa io tonga amin'ny fitakiana hoe asory eo amin'ireo ACC ireo a ny resaka momba ny fifidianana dia satria tapaka ilay ataoko hoe fampitokisana izy koa mety tsy mahatoky an'zay tsy atokisany a fa reo kandida ofisielin'ireo a amafisiko zay misy patsy miteny hoe nareo teo maka numero dia mba eritrereto any hoe raha tsy naka numero reo olon'ireo tsy nanana légitimité tsy nanana légalité reo olon'ireo ngambyreo di nitarofana teny amin'ny arabe ohatra nitarofany anay efa navoakan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana any hoe kandida izy eno misy olona miteny hoa hoe nareo milaza fa tsy mety ony io tsy mety ony efa nlozinareo mandeha manao ty razona ino ty izy numero rehefa navoakany ACC le anarana zany tsy milaza hoe naka numero izy de tompo mangina any ny tiako atongavana fa any ny légalité sy ny légitimité any ahafahany izy ireo mivondrona am'izao fotoana zao a ka ijereva antsika eto Madagasikara ijerevan'izao tontolo zao hoe ohatra hoe ary naratra any le kandida e ary nenjena teny amin'ny arabe lasany elakely an-trano any le kandida e tsy manambony andry zareo a fa manana statut zany izy amin'izao fotoana zao zay le tetikady zay fa raha hoe andao antsika tsy any amse efa elany zay tsisy naka any amseny intsony tsy mifanohatra amin'izay ve lasa nampisaraka anazy ihany satria lasa samynanana n'ilay laharany nefa mety raha tatioriana hoe misy zavatra iombonana hotakina mety nanolo tokaiaraky zany ndray mbola stratégie politika hafa zany tsy mifanoto zany resaka zany zany mbola stratégie hoe rehefa tena andeha ny fifidianana ao anatin'ny fanarahan-dalàna io lista mpifidianana nataotao foana io sisa siny sisa de alliance politika stratégika stratégie politika zany fa tsy hoe anoana anina re iady am'izao tsy fanjariany zao a de tokony anankiray ny toanana zavatra samihafa sakofo zany e zavatra tsy mifindray zany anisan'ny zava-dehibe moa zany tao anatiny lay fanapa-kevitry ny ACC ihany lay hoe mitatra moa zany a mitombo herinandro lay fampeleza-kevitra manahoana ny andraisanareo a HVM an'izay tompoko a sy reo hoe kandida raiky ambe folo a vondron'ny kandida raiky ambe folo zany ohatrany tsisy satria tsisy fotsiny tsisy base juridika hoatiny fa de fanapa-kevitra fotsiny efa nresantsika sianao teo kaba le izy za zao de mahita anankiray fotsiny lalàna milaza fa telopolo andro a ny faharetan'ny fampelezakevitra telopolo andro alohan'ny andro anaovana ny iny ty latsabato na hitatra le izy na emotra mantsy fa najanony am'izao any le fotoana anaovana ny fampelezakevitra lalàna vaovao ndray zany role régulateur ndray zany lasa nkisaka any amin'ny dimy ambe folo novembra eno amin'ny ohatra de jereo ny loa any amin'ny lalàna momba ny élection any e le telopolo any ay sady régulateur daolo zany zay moa de taitra sendra tany amin'ny télé hafa tamin'ny nivoaka de niteny ohatra zay de tapitapoka teo de sotonona ndray aloha le izy satria menimenina be ry zareo any amin'ny tournena varatra tany de asa nisy ady varotra ndraika tamin'ny de aloha ofafa namboarina io hitanareo zany rehetrarehetra zany a tena mampiteny averiko foana hoe fa ahoana efa misy inonareo amboda io e satria io tsy inona ny natao hoe io zany a manapa-kevitra faranyty firenena ty de zany lazaiko anao hoe rehefa tsy anana ny olona fitokisana intsony reo ny tsy kandida e fa natao hitsary reo ka raha le olona tsarainao ary tsy manana fitokisana aminao ntsony de lasa izy maneho an'izany hevitra zany hoe ahose ary voaprofo fa imbetsaka loatra na ny teo aloha zany satria misy milaza an'izay hoe aa efa tamin'ny raisiny zareo teo aloha zany za tsy pro tsy mametraka olana am'izany a za raha miteny anaran'olo leto any ala institution foana ny resako fa voateny koa satria izy nylehibe an'la izy tami'izany fa rehefa mba ataon'ny olona rehetrarehetra tsy zareo rerene ny anatra e rehefa mba lazainy olo le reto kose petita aloha samyny amahamakimaky ny dictionnairany any zay mety tsy mahafantatra an'izany hoe ity ny anontanina azy de ato ny valiny a za tsy mijery hoe inony ity na nitendren'izy io na nataon'izy le izy eny ny lalàna za de
Sau panina zan le valin zareu e? Ah, reu la lana fuma fanin din aniu. Misi kotan fluan republikiu, misi afanem senaiu, misi afanem ni asambi nasionaliu, misi afanem ni SMMU. Ce manin zan blazelu la lana zic? Fa eu an taitenu e? Sau de zan tu cum vai zice? Sau de mbatsistun zan ce tii? Eu mana curutanet fon. Ce manana le faleu fatena în ciun le ul? Ram fțerea la iznefa, nata oale utena reul în reu, în fana pachefta, se urează. Anem la lana futura, mi-e spăza? Fa to, ce mai ce manai, că se pachiu. Mingeră, mingeră, zan le republică, la voze de mingeră în republică, ca s-o de ani la mergeat. Zan tu cu ni, anarena în diferențic, refață mazaca, zan ciune, za, cotan le prezidant republică, de iunțke oameni azi. N-ai la lana rea ce la raicu, să tu-i rană în anindrea. Muveți tu vei amni directorul în CEG, teria Varadanu, vei ațună în remă din pianatra, vei în manov în arăt TGV, uite ne Facebook, ea. Fă mai zi am sot. De zan zi zic. Să tu-i, nu o reți am bunit în iubil. Inna mune atagură în ne va rapiți în ozou, mi-o voi fi tunat pe înzăcan din ele director, a să fac dreul. Na șef district, una director regional, una ine, a le șef sisco ațun, a le papiana ațun, a le zape ațun, să ce nita ne-o îmbunea, să mă nața în zan. De o zis, da, cu s-o șef zape, s-a director în SG, s-a nu a zastu, bun, că el în tine pisirie cu metimetite, de ramba privemu să mă ninne. La lana ce îmi laza, văd tu cu nene pe nară în nouă în zani. E, e, a tău iani. Ai să vede prău panțacană în tonul chiușie, nu, ne țiră pe. Faza, zan, țire în redim. Tut că ne-mi lea și se, tut că ne-mi primătura, tut că ne-mi senat, ți ma caca, ți caca, mi ți-am zoftu în zoi. Zan, să-mi tine ți-mi stălu, a? Faza o cuză lu. Tine am bățin în dal, zan, bă, conseie în niște, zor mă pe ană taftonar, 2013. Fa marna mafe, peța gaga babiera o zoptu zoptu. Țina dalu am să inare secundra miți, ne îndeitenia ne amni director regional la centra fiscală na ninină, au anat în praună răuiu, nu anovana în propagandia, anovana în efișia, ana candidana, cred. Oh. Fa manina ne-am zoptu în zonu zani, manina că să ții, n-am patrana în iul, n-am ptaurna în iul, dit cu felei pe, în fucă, în zați în amurnă zani, a? Marci fac mal zani, nită nu? De-a unu armu zani, mă face, la oanta ni nori zole, te-i regional la nețiră pe, te uzi zi iun la zel de pe acu. De mai zi la zel de pe, de zabu la bătă iaset cu, s-o te afecte ne-am, ne-a, m-am vocea pe ne, de-a lolu atoc, să tu ietu ne-a zoc tumpțu. Fan fie tretă na zani, ce mă dar talan zani, fan em nierarșii zani. Ranten ministra în finanță, ți-a zotau, să ti zel la lana, zați minua nouă zani de tu regional. Rana nouă zani rizia, tu cum tu te fosazi un eu. Fă mai tăsazi eu nu. Mai ite nu. Voca în sare ne ațim. Tio te regional la minister. Mă devenu propagandă. Ita masul ala nu la sare, ala nu la feu. Ce mai ta ne nină nu. În voca ne prefe. Tu mă demă dinge dinge în achelea. Eu tu fata ce azi, am trezme, am ni, am săbuțea. Mi se zani o soran. Gam pe care roți suoran. N-a nină teoria, nină în bani la zani, mână pe fana teo. Te-a rău zani. Si... Te-a fie clămă de ta, am fost florif. Zani ca... Le pe ni aș fie, mă lua, ne fă neală mută, am prefă, tu la ni tu la zani, de-ți mai țin neală. Ar napți, vreza că mi-a arătat ta, s-o ți fă, napți eu, îmi fieți că simt fumbă. Ia sa n-a uia, a, ți-o la lana în fie, n-a ea. Deci mă n-au niciun zi, ară politic. Nici n-am ieșit, nici am zane. Eh, vezi, dar acut fove, de fapt, în fund. Ești neod de țimba, țimba pe ațul le pene, așa, așa, țimba, mă, țer, țer, șef, distric, așa, nină, fiinte. Aha, țină n-au în zane, zane, așa, e cu, am te în maf, mi se înroane, nu ne-a tot înret, putun retu, mă tu ganiulă. Ce mă n-arată la aniu? Faiza vera în ten vel ministrii educației naționale, we, i si că tot educația națională tu pute ți nata o nouă politică, anem tuerna, ia sanareu, ane tranne ni zavata fzei.
Ivirena koa ny lay resaka hoe toeranareo an makasika ny fampielezan-kevitra inona moa zany zao ny tena hoe ataonareo zany mandritra ny iray volana io zany tsy hiditra fampielezan-kevitra tena ialatsinanao madavola fa za tsy nahazo lalana ary tsy hitondra ho porte-parole ny ho an'ny antoko HVM dia miaraka soma tsara amin'ireo kandida araiky amby folo izy amin'izao fotoana izao aloha amin'ny fitadiavam-bahaolana ny tsy fanekena ny tsy ara-dalàna ary tsy voandroany ene zany raha ny HVM nanontaniana hoe mois de février 2020 zay nanao memorandum hoe tandremo fa misy zavatra tsy manara-dalàna atao eto amin'ity firenena ity ary navoaka lay mpahabe maso zay tsy nitory a fa action politika zany hoe iretoretoreto ary zany a anisan'ny be dabe ny tao anatin'ny toko hoe reo zavatra recommandation natao a taorianandre fifidianana valambevolosivarivore hoe ilisympifidianana io a satria ho avy ny refonty satria ny lalàna de milaza hoe tapitra le cycle électoral inona ny natao petatoko eto Antananarivo ary iteny foana le seny tena nataonay ara-dalàna sisy tsy misy olona dala eto e ka hoe nataonareo ara-dalàna le izy de ho zay hoe atsy nanao mihitsy nareo eo anany sany eo anany sany eo ary zay mipetraka za mbampandehandeha any amin'ny ambanivohitry Majunga iny noho ny anto maro samihafa mba manontanyny olona mba mpitondra ihany ny nyteny aty fa tsy de tena hoe ianareo ve inona mifantatrareo am'izany fa zay ny seny fa nareo tsy maininininy mba mandeha manontany ianao amin'le vokotany manontany ianao amin'io lahoana moa zany nandrafetana an'ity io président lay lista taloha ihany a de nylazaina de rahako ny ena le izy a de tonga mibaiko ny chef distrika hoe feno fotsiny aloha jerefo zay karta tany taloha zany ve ny atao hoe refonty tsy fitiavako ny hoe anaratsy fotsiny zany fa tsy azo ekena kosa zany fa fantatra fa nataotao foana le zavatra zay natao ohatranyireo zavatra mi nataotao foana reo nisy nefa ny fitsirihan'ny teknisianna malagasy a sy ny hoe sehatra iraisam-pirenena momba ny lisitra ny mpifidy azo anatanterahana fifidianana zany natonga anay mivoaka tanatin'ny fivirina seny satria fa hainay le efaizy miratsiny efa disika efa mandeha zany hoe ozy izy no ef za de nite misy tamin'ny valamby folo sy arivo satria nisy kandida maromaro zany nyteny tonga tao ambo tamin'ny fotoanandro hoe misy tsy fetezany tami'izany tsy refonty fa ralina révision annuelle ny liste électorale tonga ny oef telo andro izy ara-dalàna io izy de natsoko le zana général zay nitarika an'le émission ino ve oa miarainy aza bourkina mialatsiana aloha tsy teny karazany akory fa olona tsy malagasy izy ianao ve oa niarainy de ilaza fa bureau de vote taizaka ny nalehanao ny afahanareo miteny fa mety io manaki telo ny resahany ka isika raha mitady an'izay kache zay fotsiny de hitovy amin'eo amin'ny afrika mikorota amina rehefa vita ny fifitianana satria samy mahafantatra daholy a fa misy zavatra tsy mety any aiza nakaiza zao le jugement suppletif nakaiza ny resaka kara-panondro mahino zao ny tokony mba tena ampahalala an'izany ny senisy ny sy ny ministerany iny ty izy ny atotany saromany fotsiny zany e any amin'ny rapport amenany oef ianao ny mahita an'izany sy any amin'ny ambassadeur nanontany an'izany reo kandida reo tamin'ny fotoanandro tsy ny kandida fa ny antoko politika zay misehitra eto amin'ny firenena mba ameo ny re olona le izy tsy azo avoako zany any ministerna intérieur zany ozy izy ny seni resabola moa de efa tsy resahana tsony ny fomba fikarakarana azy impirinte moa seni hoe tsy manambola zahay tsy ampy ny vola etapelatananay inona nyvaliteny filoam-pirenena tsika manambola jiramaro firse centaine de milliard zay 60 milliard zany sisy amin'ny fitondranan'le fanjakana miebebola fotsiny ary mizavatra zay atao misy lalàna io e misy lalàna amin'ny fehan'izany tetibola mpanjakana zany e olona mahay be reo ve de tsy alala hoe 2023 any ny élection ka mila soratra anatin'ny loi de finance zany e fa tsy ataonao no transfert sy transfert fotsiny eo tsy fanarahan-dalàna zay tsy fanarahan-dalàna zay zany mahatonga any anisany natonga ny collectife hoe alora nga mitambatra aloha tsika ajanona any zany resaka candidature hoe anao propagande sy ny sisy zany fa andao mba averina andao miresaka mba hiverina anatin'ny ara-dalàna fa tsy hoe ozy ony ny HCC ozy ony ny seni
uzun primatur ne va fata ta famisa vrut sa fana randalana atonde ulndro eu ma tsam manera nam putundro refa mitretro putundro te afirin sala fa undro ta ulni ula riraritra eu ve hina mo ny andro ola amizany a diso hevitra ianao teny hoe aleo aloha mijanona ilay fifidianana ilay hoe ma kandida nefa ho anatiny reo kandida reo misy ny manana fahita lavitra radio ohatrany mametraka ihany an'ilay numero eny amin'ny fahita lavitra ma makatombony zany fanareo HVM zao ny tena hitako hoeteninao zany zao le hoe tiny olona kely le ampiady an'le raiky ambiny folo iva loatra zany tsy miady am'izany reo tsy tsy any ny olona fotsiny mpanatsatso e rano efa makamaka tombony kely a eny e mafy a za tsy miteny hoe kolokolony isan'andro fiarahan'reo raha zay ngamba fitiriko azy satria mbola tsy nisy raha teto Madagasikara mba tsy teny hoe eratany betsaka ny rahataona pourcentage zany 11/13 zany e efa any am'y 98% zany e atsaka kely mbola tsy nisy zany miala ve zany ny fitiavatenan'ireo olon'ireo miala mihitsy misy efa nandany volo reo misy efa nanafatra zavatra reo efa niomana mihitsy fa rehefa mifandresy lahatra teo hoe andao kosa aloha lamin' ity satria reto fanapa-kevitra tsy manara-dalàna ataon'izao fitondrana zao akoatra n'io fanonganam-panjakana nataon'zareo farany teo iny a de niakatra ambonimbony kokoa zany reo olon'reo ary isorana azy a hoe janony aloha zany a fa andao aloha tsika ny adiny ity rehefa any ariana milamina de kandida numero zao numero zao numero zao zay zany satria tsy maintsy ho any am'y fifidianana ihany any atsika e ka raha hoe misoratretsy am'la tele any rano na hony misoratra numero zavatra tsisy raha mihoatra ny zavatra toko hoe enjeu am'izao fotoana zao a reny le hoe tiny mpampiady angely fotsiny tsy anao akory mampiady angely za zao eto tsy matadita firy moa ny laharan'ilay atolotry ny HVM a numero 10 izy lasa tsy taditsy tsony tsy anyo zava-dehibe oa ny HVM moa de miezaka amin'io hoe janona ao anatin'izay fifanarahan'izay foana janona ao anatin'izay hoe ireto aloha ny zavatra iombonantsika fa raha vao miditra am'izay a de fantatra fa tsy iombonana zay mety misy araka reo mety misy eritreritra ny deuxième tour reo tsy fantatra zany fa mbola tsy zany aloha e mbola tsy zany fa raha ohatra ataotsika hoe zany no resaka atao efa miteny taminao fa tsy tsisy ny resaka akory zay resaka sena e ny nanaovana ny président ny sena tsisy resaka n'zany akory satria ny ao an-tranony ihany no jereny zay ny fambonitsain'ireo olona raiky ambiny folo mirahalahy mianankireo tsy ny ao an-tranony tsy raharaha politikany tsy ny fetriretany mety ho lany no tao an-tsainy fa hoe misy tsy fanarahan-dalàna eto am'firenena misy zavatra mila renina aloha eto misy zavatra mila diovina aloha eto zay tsika vao mikany fifidianana satria tsy taiainan'izany ntsony ny firenentsika indray mandehany atsika hatramin'naza hontsika ny fahaleovantena re olona no mba nisy an'izany hoe vita ny fifidianana de tsy nikorotana ny firenena herinandro na ray volana na heritaonaza teoriana e fa zany foana ny ainantsika vita tamin'ny 72 de mirotaka re vita tamin'ny 4 de mirotaka de zay ny tsy taiainana matota ny valambe folo sy roa arivo mana tsara tena kely eto zahay mianakavy tsy nisy an'izany fa de navela teo izy hoe io ary e fantatra aniny tao ambadika tao hoe fantanikio izy lany iny fa de hoe tsy maninina e ary zany no magaga anah am'le hoe lavalava ny teniko amin'iny fa tandremo tsara misy jurisprudence io a rehefa manao interim ianao na iza na iza anao na ny présidence anah na ny gouvernementa de ny raharaha andavanandro ny asan'ny filoham-pirenena jereo tsara fa tsy mahazo intsony a mandrava ny assemblée nationale ny filoham-pirenena par intérim ary ny député tsy hoe afaka manao motion de censure efa navoaka tamin'ny septembre 2018 zany mbola nanamafy an'izany ro zareo a tamin'ity volana septambre ty ny fitsarana avy mbolampandrena satria anatin'ny fandaminana ara-politika sy fiarahamonina nitondranao an'iny fa tsy andeha aka fepetra dia fepetra kely ve eto amintsika zany hoe anongana filohana andrim-panjakana anankiray ianao fepetra kely zany zany ve de anatin'ny fepetra andavanandro aleo fa hidiratsika mitokana mihitsy mahakasika an'iny rehefa aveo fa
Tiko tsindrina kely satria tsika ao anaty ny potoana mifampelezakevitra eny an-dalambelo zany tena hoe ahitana andreo kandida raika ambe folo ireo a ranozavanisy a raha tsy teny afa tsy n'ilay omaly a lasa misy ilay fifandonana zany eo amin'ny mpombana ny kandida raika ambe folo a sy ny an-daniny a ary ny ankilany a lay amin'nyloko volomboasary ihany koa manana ny heviny ihany koa ndao any amin'ny fifidianana manahoana ny mety hoe andraisanareo an'ireny a ary tsy manahy ihany koa ve nareo hoe hitatra ny zavatra ohatra ireny ao anatiny mbola manana ray volana mantsy ilay fampelezakevitra zany fa atao anatiny fambonitsaina e siny fa manina moa anao no mandeha manakotan'olona manina andalana zao any fotsiny hevitra hoe sinona moana mifanena eo ary ka samy mifanaja inona moa ny olana amiko aloha e fa le olona za de nahita maso teo ampasapito zany atao e de io zay inona ary reto ataony satria misy avao mifokotaninay inona ary ny ataony reto asoriko le teny saiky ho teneniko momba an'le olona satria fantatry loatra le olona laha zao ny hevitra ao hoe fangah anao tsy afaka miady hevitra e raha miteny izy alefa sy ny fividianana ie zay zany ny hevitra ao fa aza mitady ady inona ireny sary voaka maly ireny fa manina manao herisetra zay manana faindreny e tsy hoe matahotra akory a inona moa zy ny atahorana an'ireny za tsy mametsiny anyrety le olona nalain'lehibe mifokotany sy zay sy ny depute ny karamaina sy ny sisy reto fa raha zay ny tena fanapaha-keviny zay ny hevitra politikany de atsaiko izy e tsisy olana ane zany e fa maninona ianao a mitady ianao herisetra amin'ny olona tsy mitovy hevitra aminao izay reto fitondrany reto mivandravandra raha zany lehibe anreo raha tsy hoe ary za mihino fa reo no naniraka azy fa raha hoe tsy voahiraka ireo aa de tonga de nasoriko anatiny any tokoko mihitsy hoe tsy zany isika fotoana fampelezakevitra zao a reto mandany fifidianana alao izy anao ny azy de tsika manao ny atsika na ifanena eo amin'ny arabe ary io zay mantsy nytanjony zareo hoe hoe eo ampasapito olo ndao tsika ilahatra ampasapito botsibotsiny ary le tovilahavany zaraina zavatra teo an'nyilakelatranony nanisana tao sasasany fa tsy hoe zetra rehetra kory mety misy tena nnaipony mihitsy a hoe a zay zay ny azy fa zay ny azy ny heviny ara-politika atsaina ane zany e fa maninona ianareo tapabolana zay tsy nisy ninona teo fa androaninareo satria hita hoe feniny olona mba etrety fotsiny teo pasapito regny karaha hoe zany ny fotokevitra reo raiky ambe folo mirahalahy mianankireo hoe rehefa manadala antsika ry zalahy de tonga da ataovy amin'ny fanaovana avy ozy izy ny tanora de milaza aminao fa de tsy fifakahitana taony a reny olonyreny raha betsaka ane reny olona teo reny eny ataoko hoe betsaka deux cent angamba zato angamba reny olonyreny teo fa vezivezy manabotsina anina teo amin'ny tsenany ampasapito teo ary mba jereo tamin'ny sary fa tsy za akory ny iteniteny fony eto ny abetsaka ny olona manaraka andraiky ny olona de raha reny ve namena baiko hoe jereo fa migafy atsika ry zalahy reo fa tsy miditra amin'izany tsika aloha tsy mihitra ami'izany tsika jeran'le maramila moa de tena nafatifaty amihitsy mijeran'le polisy tazona an'le vehivavy manao akanjo orange iny eto zany ty ho anampiasa lacrimogène satria mietraketraka le olona anaty biso ve naninina anao raha polisy tena nafatifaty mihitsy nijery azy tsy jery fotsiny jery fotsiny de oka ry ahy antany e tao anaty fampelezakevitra kosa tsy nisy atretony hoe fampisan-kery na afaka nanao diabeta ary misy nanao nanakana ny andro rajolona any hoe manao contre manifestation amin'ny aninona tsy mitovy a zay le natonga le madama kely natovivavy kely any an-dafy manao an'iny le anina aniny hoe izy zao rangara izy nanao azy a raha iandro rajolona teto izy izy efa vaky ny trano hoe efa mainy tanàna efa nahazo écran plat zay ohatra zao hoe efa nahazo godra fa varragory zay ohatra zao hoe satria zay ny fieritretan'ny olona fafanehokevitra de zay ve ndeha davy reto tokony olona vitsivitsy androany maraina zao de moto indray ny nampiasaina de miteny indray ny ilany mpanao moto hoe tsy za io fa ry zalahy isany misy fikambana mpanao moto anka de hoa izy tsika ty iady zay tsy miady aminareo hevitra atao hoe nareo zany le mpanao moto reny mieritreritra fa mety ny fomba itondrany andro rajolany sy ny merana tanynarivo momba ny
ity firenena ity andana maneho hevitra mangata amin'ny prefet amen'ny prefet nareo izay tianareo afahanareo maneho hevitra fa maninonareo tsy maintsy milady tsy ia ny tenenao izay zany olona tsy manana conviction hoe maharesy lahatra olona zany nitady affrontement zany olona mahay mikabary be ohatra reny nga député un cinquième andana maka tsy haiky hoe maka autorisation de mandeha de kabario ny olona fa maninona mitady ady tsy ianao moa zany teo andriamatoa filohan'ny antoko HVM nyteny foana hoe manaja lalàna ny tanitan-dalàna no hoe tiana reo apetraka eto amin'ny firenena amin'ny hoe tany demokratika an'i Madagasikara ny fifidianana no anisan'ny hoe lalana ahenona ny feom-bahoaka sarotra be raha eny an-dalana no hoe iza no manana ny fa hoe arahan'ny maro anisa lalàna maro anisa zany ilay demokrasia ho anareo ve tsy ilay fifidianana latsabaty f ny any a ny tokony enona nay feo an'ny vahoaka malagasy tsy maintsy tsy maintsy ary zay ny anadiovana azy tsy no sarisarina demokrasia tsika kamody lazaina hoe satria efa nisy fifidianana efa isika efa nandeha foana zany zay ohatra izahantsika teo hoe bitabe ny fifidianana ndehatety de rotaka ny efa veo potika ny firenentsika e ireo tsy anoatrany tamin'ny 2009 akory hoe andeha androbaka fahefana eny amin'ny arabe tsy zay akory io fa mitadiny hoe ahoana ny fahamarinana ny fahadiovana ka rehefa tonga ny fotoana anaovana an'izany fifidianana zany a de ekenyrehetra raha mafa madio io sy ekeny rehetrarehetra tsy manaiky nyvalim-pifidianana amin'izay zany ny tena fahavalom-pirenena zany mipaka fahefana eny amin'ny arabe nonsy candidat ny tsy maka fahefana eny amin'ny arabe fa maneho ny heviny hoe tsy ekenay ny fifidianana karakaraina ohatra zao fa tsy hoe ameho anay ny fahefana filahatra eny amin'ny arabe zay tsisy mbola nyteny an'izany teo arina ny tena hoe insistenareo ara amin'ilay hoe kianja ny telo ambin'ny folo me hatramin'ny voalohany a hatramin'izao moa zany de mbola hoe hiditra ao amin'ny kianja ny telo ambin'ny folo me anontanio nga prefena Antananarivo fa naninona navelany teo amin'ny treize me tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo izy moa miseho sarotirotiny be mihitsy amin'izao fotoana zay moa ilay manahirany e general trois étoiles izy iny fahafantarako azy a da ny fotoanandro za zao no veriko le mandeha zay no resaka taminy de mivaliany tamin'izay aleo le olona aneo ny heviny nga présidat ho izy a satria manantany any izy hoe ahoany reo olonreo a roa andro ny autorisation azony efa tapabolana izy zany teo ahoany nga préfet aleo ny olona aleo ny heviny ozy monsieur le préfet mbola ao any anao hatramin'izao a fa afahafo ianao zao fa daroanao daolo zay mianakavy ary izy aloha tsy miseho ny akanja mihitsy fa renyre zao de ahitana an'le teny an'izao anao de adinray oriny ianao miteny an'izao indray tena mezany olona any atsika fa ry zareo moa no mitatana zay de nisy an'le mme fotsiny sady tezitra nyray hoe ahoana moa zany reto olony reto e ohatra zany koa ne fahitan' olona n'lay kandidat raiky ambe folo e nisy tao a filoham-pirenena tamin'ny tondranareo HVM eo amin'ny miaraka amin'ilay kandidat raiky ambe folo nisy tao anatin'ireo koa nefany a lay nanao etsika tery analakely a mibatan'ilay zavatra mamoa faty a de vaveo nefa mitambatra ndray koaany de lasa sahirana ny zany virus hoetin'ny olona hoe teo anareo nyfampanao an'izao de zao anareo miaraka ry fa jerevy le antony reny fisehony reny fa inona ny antony raha an'le olona am'izao fotoana zao fa maninontsika tsy miorina rehefa hoe fampandrosoana zay koa miresaka zany resaka teoria zany e zay nahazo ny fahefana amin'ny alalan'ny fifidianana madio satria nahazo fahefana anatina fifidianana madio izy manany programma anasany izy de izy mitondra ny firenena fa tsy misy an'izany hoe mandeha ara-dalàna amin'ny fifidianana fa isika mianakavy reto ny hevitrtsika mianakavy reto a no enti mitondrana ny firenena tsy manakana anao eno zany jereo vao roa andro lasa e tany frantsa nampiantso ny antoko politika rehetrarehetra ny filoha frantsay satria mizatra mitrangy ny firenena inona nataonay tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo averiko eto mbola hoen'ny olona amin'ity tele matevé ty natsona tany am iavoloa nga iandry rajoelio ngaratsirahonana nga izy ty izy ngara valimanana
Denis fotoana mifornaraka amin'ny communauté inona ny antony izay Flon République inga era jora mampianana ho fandaminana ny firenena fa izany tsy milaza akory hoe raha mifandaminana ianao a dia miara-mitondra tsy izany akory fa reto izay ny tadiavina hoe raha vao I gouvernement io a fa izay mba hiditra ao izany tantana ny gouvernement tamin'ny fifidianana izany nampivoaka azy eran-trano satria rehefa nampatsehivoko hoe isika ne eto ka natao anao izay ampandeha ny fifidianana fa tsy anao propagande nareo dia tezitra ireny ministra amin'izao fotoana izao I raha olodera tezitra ry député irma satria ministra tamin'izany dia voaka an-trano hoe izay a dia orange hatrany anatinay a ka tsy azonao sakanana tsy anao propagande izany le olona fanao nahitanay ve nahitanay ve tamin'ireny fotoana ireny andehanao propagande ny ho an'ny era jora mampianana tsy ampinao izany ny tena kianja dia tsy hoe tsy ampy fa manaja manaja ny zavatra izay atao ka izay nolazaiko hoe izany anie ny divanao ny fifidianana io fa efa fantatra izao tontolo izao izany fantatrantsika rehetrarehetra fa maninona mikorotana indrindra ny ti amin'ny tany mahandro ohatrantsika io lasa fifidianana no antony mampikorotana amin'ny firena satria tsy madio ilay fifidianana manao abus de pouvoir ny olona izao fotoanany izany anie natonga anio hoe miala la filoham-pirenena rehefa ilatsaka fa loha tsy mahajery zao nyanao nahita passation zany tamin'la lasa iay andrajolona reny zao dia efa mampiseho hoe dia tsy manisy ny teny ve tao hoe firenenany ity ireo olona fa tsy hoe hoe nareo any an-trano any hoe ka veloma letsy e firenena ity aha lasa fotsiny amin'izao eny gouvernement ndray zao zany mitonona e taiza famindram-pahefana dia ahoana famindram-pahefana tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo dia nanahoana famindram-pahefana tamin'ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo izany a dia fanajana repoblika izany ary repoblika tsy eny le saina sy le hiram-pirenentsika fa ny olona ao anatiny raha tena manaja malagasy ianao a izany ny ampisehoanao voalohany izany fa tsy hoe prisilia e ny anina izany anao manokana any izany fa tena mampalatsaka ambany loatra ny firenentsika dia mbola mafisiko tsara la resaka teo a mbola nytahinao la resaka hoe maninona ny tsekainareo fa lazainareo fa gouvernement tsy manara-dalàna io a potsiste reo zavatra afy izay fa ao anatin'ny fotoana izay manaovana solotena n'izay misolotenao ny raharaha mahafiloam-pirenena izany hoe président par intérim tsy azo atao pepne mare tsy azo atao raha tsy sanatria maty anga sanatria avoko fa ela velona daolo tsika mianakavy a na tena hoe misy antony ara-pahasalamana I raha mahita na tena miala izy satria zao ny antony a tsy azon'ireo atao zay ne tamin'ny fotoana andro raha manala ministra ary tsy azo atao e raha tsy mifanekena averiko ny mandeha to tadidinga pre ministra tsy hay tsara zany fa nitorinny chef distrika sy préfet maromaro tao amiko ny ministre intérieur tamin'izany hoe natsony olona io zahay a namaheno baiko io ampandaninany candidat numéro 13 izy tamin'izany dia nanao taratasy a hoe tena mba tsy mety tsony zany a fa asorona tsy ho ministra io fa tsy afaka nampa-kevitra rery a fa tsy maintsy niavy ny pré-ministra ihany keo tsy nanao sy niny pré-ministra dia iny izy iny mandramano ala ny conseil président izy zany lazaiko hoe misy fetra ny lay fahefahnao izao ve raha zao ve re olona dia le ao pasqua domi fatezerina isy amin'izy mianakavy eo dia iny le président la sena anakiray fa tsy hita fotsiny teo ay izay mihitsy ny dikatsika amin'ny lohahevitra manaraka nanamarika n'ity herinandro ity ilay nanesorana tamin'ny toerany a nandriamatoka zafy mahefa herimanana izay filohan'ny antemin'ny herandoa olona tao arinany ilay fametrahany moa izany a taratasy faharoa teo anivony fitsarana avy momba lalam-panorenana ny lazany fa vonina izy andray ny andraikitra amin'ny hoe filoham-panjakana raha toka tamin'ny valo septambra telo amby roapolo sy roa arivo izy ny teny hoe noho ny antony manokana tsy andray an'ilay toerana izy fa hitanao tompoko an'ilay zava-nitranga tena nosy kely reny averiko kely tary amin'nyloana zany le hoe nonko tany amin'ny 8 septambra tany efa betsaka indrindra mahay lavitra noho za mpitsara avoka sy ny sisy efa namaly an'io tsisy valeur juridika tsisy valeur mihitsy a le taratasy nataon'ilay eo amin'ny lohan'ny constitution zany a le taratasy nataon'le président ansena tamin'izany
ranteny izy hoe ah tsy anao aniny a dia farafarasany tokony motivela izy fa tsy hoe ah zaragna dia tsy anao fa tena ohatra ny manafinafy kely andro any fa tsy ampiady akola ah firenena ity atao ty e dia namaly fotsiny ihany ka izy tsy anaoko tsy azo atao zany izy tsy ampeche fa farafaratsiny zany a mbola ryzareo samy zareo ny tao de hoe monsieur le président sena noho ny antony samy hafa ianao a de tia ny manara-dalàna ka ovao ary le taratasinao e ohatra zany a ohatra ho a fa ratsy le senareo e tsy manara-dalàna le senareo de le izy namaly fotsiny hoe a satria olona tsy anao ve izy ho terena y ohatra y obligation constitutionnelle obligation fa tsy hoe tambatambazana ianao ny asese ny tokony anao an'izay raha ny o c'est une obligation constitutionnelle ho an'le président sena ka tsy ho ataonao fotsiny hoe noho ny antony manokana ty amiko a dia tsy anao a mety ho zay ny tomboan'le izy fa tokony anara-dalàna araky n'ilay article ao zany a amin'ny constitution hoe zao any ny antony afaka andavanao tsy ampa-présidentnao rehefa aveo misy an'ity afaka ray volany ity hoe nyterena sy ny sisa sy ny sisa fa ry asese milaza ny namaly mihitsy mbola hoe ka izy ary tsy anaokotsy dia lasa enaka disposition hafa marina disposition constitutionnelle le resaka hoe olondehibe kosa le le mite sady filohanandro mpanjakana aoa raha vao zany tsika dia ohatra nahery amin'ny bazary mahabibo miady hevitra fotsiny fa tsy anatin'ny lalàna disposition obligation constitutionnelle amin'ny président sena no misolo filohan'ny repoblika tsika rery eran'izao tontolo zao no anao an'izany satria tsy maintsy miala le filohan'ny repoblika zany ny lazaiko raha politika milaza hoe stratège politika reto ary ny zavatra ataony zareo dia manakorotana firenena mba nisy an'izao ve tamin'iza hiala tao amin'ny président sena e nefa zay amin'izany no tsy mitovy ara-politika nitra tao 2017 marina hoe nisy vazanana politika hoe nasorona hoy n'le président anankiray fa tonatao fanarahan-dalàny zahay tsy nisy io nangalana wise dia mibataina ny entana dia natao an'izao dia 24 heures après dia zaozao d nisy an'izany teo azavavoera misy sarin'izany teo nandeha ny alana efa av eo satria lany mandahako naniezaka ary la filoham-pirenena tamin'izany hoe voatonga izy teo veloraniko manala n'y président sena ao manapotika ny sena satria tsy hafa ny zarery fa de hoe aha tsy ilaintsika ny sena fanaovana alaina ny vola namboarana aiza zao le université nylazainareo fa namboarinareo mba tsetsetra tsy aritra aiza le izy ohatra ny lazainay tamin'ny propagande fakomaly tany port berger hoe efa vitao le ny gymnase sy ny inona izy teo de mezany olona tao fa mba misy avanay moany am'le port berger reny de mba ny telefony ole roa aiza le roa zany gymnasenareo sy inona izy teo école ve tsy misy an'izany ato président afavandivady école ny vita fa ny terrain vao amboarina ay ohatra zay le izy mezany olona ho a ianao ne ny olona mitehakaka ny olona zatra patsipatsako de mitehaky ny olona ka eo zany le ozy a hoe verina am'la hcc fa e zany anelakela fa zay olona mpanao politika koa no miresaka dia obligation constitutionnelle io tsisy disposition zany renonciation zany mihitsy aho de mahinona ny akeny hcc tsy resaka mihitsy izy ary tsy anao tsy valiteny zany mety zay mifototra hoe a za tsy anao de mba nytenenina satria mbola mpinamana daholo nareo romianakavy a hoe a raha tsy anao anao noho ny antony zareo le mahafantatra ny antony e mahafantatra ireo tenindra fo mananeny raha zay manahirana an'ireo olonreo satria le zavatra konokoloany ireo mihidy mieritretinireo fa mihidy a mbola voamidy eo izy de efa eniny olona ny tokontany hoe e zao ny zavatra mandalo amin'ity fa anazy moa iny de tokony mbananao zany le acc hoe a monsieur le président rehefa tsy anao ianao a de tsy maintsy omenany gouvernement hoe fa zao kosa ny fomba manara-dalàna afahana mandray any fialanao tsy anao anao tsy nanao an'izany ireo hoe fa may fotsiny izy satria zay mibaiko midina hoe tsy mahazo mitondra anio lo izy de zay ny voaka ray volana tateo ariana hoe ah zany eka nyterenaka zany e natao an'izao zany e natao an'izao a izy moa ny mamoaka an'iny ny antso vontsy izy amin'ny herivelona rehetrarehetra nany etateora ny any velany a hoe zay ny marina ka vonina ny iverina satria za olona mpitolona ary manaja ny fahamarinana sy ny fihavanana a de ho hitatsika eo za zao de mbola mamerina eto foana hoe mbola misy lalana hafa azonao natao tsara
satria extorsion de signature zany natao zany a ny terena zany fa tonga na sina basy na inona na inona fa extorsion de signature zany a nulle zany le contrat mamerina fotsiny io a zavatra fa pressahany olona zany mba tena mba tarika politika tena mba mpitondra koa teo aloha mba tsy tena tena foana dia mba anana hoe ahoana tokoa moa zany Fa le asa le na gagan'ny olona ne hoe ray volana teorina zay vao mamoaka le izy izy ny nanana fotoana izy nefa talohan'izay nahoana izy aloha moa izy noteneniko zavy ny amaly an'izany zalazay le manahinanazary mba gaga ozy izy ny fitenenana koa za raha za manokana dia e nisy amin'ny gaga ohatra naninona ary ny andry ela beoro zafa izy malala an'iny za tsiditra amin'izay fa ny fantatro fotsiny zany a dia ilay nanomboka teo amin'ilay izy nanda no misy ny tsy fanarahan-dalàna nyfanapaha-kevitra raisiny arsisy na inoninona holazain'ireo olon'ireo dia tsy ao anatiny zany dikan'izany zany a zay mahatonga ny collectif de onze candidat zay mahatonga ny HVM miteny hoe fanonganam-panjakana tsotra zao no natao tamin'ny 6 septambra nametraka ny fahefana amin'ireo premiistra sy ny an'ireo dikan'izany a ny zavatra rehetra ny raisiny tamin'izay anisan'izany fanonganana amin'ny président ny sénat io a dia tsy ara-dalàna mbola manampy indray aleo amin'ilay sénat nangataka ny sénateur anakisivy safiry iny aloha ara-dalàna iny rehefa feno 5 isan-jato a dia afaka misaisira izy tsy maninona ohatra ny nataony tamin'ilay tamin'ny 8 alina 8 septambra 2020 fa hatramin'izao moa mbola tsy mivaliny HEC le hoe so de anticonstitutionnel le article 42 ny iny ity tsy mety adidiko ty lalàna momba ny fehany zoom-pireneny ity mba valio moa iny e satria iny tena mamandrika an'ry zareo tia mai ny ainy eo tsy nieritreritry zareo reo a mai ny ainy hoe ty article 42 ty zany a mety tsy ampalany anga andrajoelony ity dia andao ty angatahntsika an'ny HEC ilazany hoe tena tsy mifanaraka amin'ny cons ore olona ordonnance efa tamin'ny 1960 io mba nieritreritra n'izany ve reto olony reto dia namerina indray zany izy eo de ny gouvernement tompoko akoatrany hoe tsy manara-dalàna nametrahana an'ireo a noho zavatra voavolazako teo tsy afaka amin'ny convoke session spécialiny zany a ho an'ny sénat irery afa-tsy efa voalaza zany article 83 84 ny constitution fangatahana avi mombana raha ekonomika sosialy sy ny vonjom-bahoaka ijerampahefana fa tsy hoe anao fijerevana ny raharaha anatin'ny sénat ka andravany propermanant andotana ny iny tsy voarary iny a fa amin'ny session ordinaire zany tompoko tsy azo atao zany amin'ny session spé mahazava vakina fotsiny eny zany ato constitution fa maninona zany za eto zany de ozy a engany za de tena mba manisa mba mivavaka mihitsy engany mba tia kosa angama mba tsy hoeken'ny HEC fa de tena mivandravandra loatra hoe de raha mbola io koa ny nekena hoe de mety ndraiky io io disposition nraisiny nanao convocation décret nraisiny reto olona misandoka fahefany reto fa hoe aa satria nangataka ny sénateur mahazo mangataka izy fa ny gouvernement tsy afaka ny convoqueny io raha io ny objetny fa raha ohatra izy amin'ny fotoany zao hoe eny ary reo olona fa misy zavatra ary ekonomika mitranga ka mba te anontany ny hevitrareo sénateur zay a zay ny différence antany sénat sy ny assemblée nationale fa raha vo zavatra akoatran'izay indrindra lehefa nyteneniko teo raha ao anatiny iny efa bolana iny averiko ny amandeha zahay jerevo ny avi napetraky ny HEC tamin'ny 9 septambra 2018 dia mbola nisy naveriny zareo reto jurisprudence zany a hoe tsy azo kitikitihana ny androm-panjakana eny hatrany amin'ny ministra rehefa amin'ny fotoana io satria natao anao asa andavanandro ny asan'ireo olonaeo dia veriko ety mifanotahiana tompoko asa andavanandro ny olona manao ny intérim filohan'ny repoblika ave ny mandrava ny sénat mandrava mandrodana président ny institution anakiray raha rapitso ve zany dia androdana ny président ny HEC koa ny gouvernement raha hoe misy zavatra manahira anazy dia inona zany ilana lefa bolana hoe mitadiny stabilité antsika satria tsy eo ilay filoham-pirenena voafidim-bahoaka iny ane manana iny ane ny tena filoham-pirenena fa tsy maintsy ny ala izy dia ianao zay mpisolo toerana iny ve
nu andea ca fa e fana we, ai mana irana le prest, ania natua, ale fa sola, roati kizia, virkte le uota, zaful on republican, si afa ca nan roca ministra na care. Ți zim fanta na nele is, fa la sa rara anat, na muskele. Gan si e nafa ca n furrat sa no convocacioni, e rațina na gen na no convocacioni, na na muca decreni, ni guvernema. Fakin tomit zama na le decremit, metai de murzare, mai ne pe tana na cu poza an decrezan. Te ban mie am tiren le opșe. Salariu, cuze te. Ba feți feți fa niu la nici urz da ule curz salariu to. De sala ze cono mrudă na oaz da ul zavre na ton retul în retu. De enga niemba refatur salaj și si reu refa zareu reu rahal de mba ier cer trekel rama sen rama zarerea. Fa marmar zina ne efti sewe tene mba fa sota sota miotra n zavre ți azo ikena ian kiuza fa na pa kefri tam di firminti. Izan ni raisa ndro gons kandidario wa andresa zavre ru zan mba tsy hoe fifidiana lasa demokratiora ne tsika ka mody lazaina fotsiny ao aminay misy fifidianana fa ka misy olona jamby eto nampahantranao ny olona mandritry ny dimy taona dia zao zarainao an'izao zarainao an'izao dia ny maramila amianao zay mba tsy hampy komy azy zany re olona ny fanjakana jadona zany manipulationna vahoaka zany ataon'le olona ahoana tokoa moa rehefa tonga ao anao dia mizara vola ianao mizara an'izao ianao manao fety ianao za zao dia nalahery mihitsy misy olona zay eniko tamin'ny tele olona avy any avaratra any kamba izy iny ny teny an'izay ah za ozy za tena malahelo e aminay avaratra any ambiansy de la biera fa pare zay de ozy any fa alirangatezitra fa tsy hoe momba an'izay izy fa zay ny hoetinyrety olona rahatra rehefa hohaninareo tsy any avaratra rery io fa any am'le olona eritreretiny hoe adiny daholo le langabe nataotsika teo adiny daholo tsy fanarahandalàna rehetrarehetra teo a fa rehefa tonga ny fotoana meo vola izy meo akanjo izy ndaotsika manao balina ndaotsika manao fety dia adinony zany dia lany ndray tsika zay ny ale rovana io e zay le natonga ny azy fema tamin'ny 2017 nitondro zay hoe andao re olona mba ferana ifomba fizarana vola sisisisi fa corruption io e corruption c'est la corruption fa nareo nefa nanota t-shirt zavatra maro apiko ianao ho fandaminana tamin'ny valambin'ny folo sy roa arivo dia nasaina ny sotonona tao ny extorkena ozy izy ry zalahy ny extirpena zany extorkena nasorona tao anatin'ilay lalàna zay fa lany tao amin'ny assemblée nationale ny filazana hoe andao ary mba ao anatin'ny ray volana tsy misy ny zany mizarazara zany akanjo sy ny vola sy ny menaka sy ny labozy zany fa ndao hiady hevitra asory ao iry présidany asy vema fa mampikorotana zao nefa zay zao nyvorotany mififikoem dia anisan'ny ady hevitra lehibe zany tsy alova atsika mba ady hevitra ny fifidianana re olona fa mba vidiny olona ny le vahoaka atsika iny ny le arovana io sady efa misy mangalatra to a ato noho ny tsy fahalalana sy ny fahantrana zay tsy de niankina taminy fa niankina amin'le mpitondra tsy fitiavako ny teny an'izany madamy vola fa samy miara-miaina eto madagasikara etsika hoe makaiza mitotongana makaiza ankehitriny a ny ferikerenan'ny olona eto madagasikara eto io foana mantsy averiko ilay teniko teo hoe manenytsika tsy miombona rehefa hoe ho an'ny tombontsoa malagasy ho an'ny fampandrosoana fa lasa rehefa ho avy ny fifidianana dia mitambatra nareo mpanao politika lasa tombontsoa manokana mialatsika fa diso zany approchenao zany e io tsy gouvernement en transition akory fa rehefa mivoaka tao anatin'ny fifidianana inona moa ny fandresen-dahatra amin'ny fifidianana manana projet de société ianao dia resenao lahatra la olona dia lany ianao dia inona ampiarinao ahoana moa ny andeha ampiatra ny miaraka aminao nefa za tsy mitovy hevitra taminao zany ena tonga nahitany valambin'ny folo sy roa arivo ny teny hoe zay tsy hanohana an'izy an'izy e tsy hoe niavonavony zay natezitra zay fa zay no politika tsy hoe mila sezy zay akory de hoe mety aminay indray le pem moa tami'izany sa um oha efa fantatraiky tsy miany zay ho afa tsy nyraintsy kombakomba tami'ireo teo hoe tady seza teo de hoe andao de za zao de mba nisanisany mba nisy nananany eo raha koto vao andao hiaraka aminay fa inona ary ty e eo ve a manda hoe tsy mitovina atsika ny vision sy ny stratégie hoe tany tonanaty firenena ity ka rehefa lany amin'ny fomba madio izy d
de afela lui și eu de faucă în țara azi, să ne întâm fiftanane. Fă nuf, nuf, zan, transition, zan, ue, andolu iar cam tunt. Tsy miaraka mitondra ne tiako evina fa ilay hoe fiombonana ohatra izao zao na hoe kandida raika ambe folo miombona ho amin'ny ianao ve anafatra vary 750,000 tonna amin'ny politika mpambolenao vary dia izay hiaraka aminao amin'izany ianao ve andeha vidy simany ery voandramasina dia aiza ny vidiny sima amin'izao fotoana izao ianao ve nylaza fa ho ataonao 1,200,000 ny vanita amin'izany ariary fois 3 lasa 3,600,000 zany ariary ko anatrenina panao politika tokony hijogo hoetsy mety efa nytelenina mitambatra nareo etonao de le HV maloha le miteny a mitambatra e non tsy hano a diso zany e socialisme reo lefa tapitra tsy misy an'izany front de développement national zany na ny tsy misy an'izany zay fanjakana zay olona azy ny fitondram-panjakana zany tsy milaza hoe tsy eno izy zay ny ilana mpanohatra bali zay ny mpanohatra misy ny hoe enao nampanantena an'ity nalainao vola tao amin'ny sena anamboarana inona ity izy université aizary le izy adidi mpanohatra mampatsiahana zany enao milaza fa ataonao miamia ao tamatavy dia nakaiza izy ity dia inona enao milaza fa ataonao parka de prince ny terrain football anay ao ambatona zaka dia aiza le izy zay ny lazaiko hoe balizy ireny mety amin'ny fomba hafa ny tenena anazy amin'ny fomba mifanaja fa zay ny ilana an'la mpanohatra zay fa zany tsy milaza hoe nareo rehetsy ao amin'nyray dia tokony miara-mitantana zany nareo amin'ny fotoana nga hoe miempotra amin'ny fifidianana hodiovina amin'ny fifidianana fanjakana tsy mitongilana tsy hanao fa tsy ny fifidianana le olona eo zay zavatra hafa zavatra disposition transitoire spécifique zany fa tsy zany ny fitantanana firena ngay erina jaro mampianina rery nanao zay tamin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo hoe napiditra mpanohitra anatin'ny gouvernement ty satria mivoaka tamina fotoana crise politika tsika fanongoanam-panjakana ny teo aloha ny famony teto tsika mbola tsy maina anay miferiny 7 février 2019 hoe zaozao tsika 14 octobre matsiaro dolo ny olona ore olona efa tamin'izany any atsika no mba hoe tena hoe ny vali ny raha latsaka ny divina tamin'ny mpanjanatany teto hoe tonga ny fahaleovantenatsika tady iverina indray mivazah amin'izao fotoana izao ia matsiro ilay resaka dia lasa tafaresaka lavitsika teto a nefa ny manapetra ihany ny fotoanatsika eto amin'ny ankariary a amin'ny fotoana manaraka indray atsika mbola hiverina eto ijery lohahevitra hafa indray a akasitrany ianao andriamatofolohany antoko HVM ny vahiny a teto amin'ny fandarana ankariary omena fotoana ianao a misy ve ny afatra entinao an'ny mpijery atsika toko ia zay dia mitodika amin'reto le 11 candidat sy ny mpanaraka be dia be manatsatso sy ny sisa za dia anisan'ny miderana izy ireo amin'ny atoko hoe fambonitsaina ny fanajanonana an'izay rarahany antoko a sy ny programmana zay efa napetraka zareo zay kandidary zareo a eo amin'ny laonny zao loza miatra fa tsy hoe mitatao a satria loza miatra zany tsy fanarahan-dalàna ataon'ny olona tokony hampanaraka ny lalàna eto firenena na gouvernement io a na sena io a na assemblée nationale io a na ny atoko hoe pouvoir judiciaire io efa loza miatra eto amin'ny firenentsika zany ka sofa misy an'reto olona mitarika amin'izao fotoana izao ary zay mahatonga an'ilay hoe sarypiary mihitsy hoe ao anatin'ny filaminana matony ny korotana averikonay mandeha ny teo dia ny zandarma nanakorotany mialatsiny efa zah koa teny ikanja zay ve miresaka ohatra izao tonga dia tarofanao fotsiny fa ngano lacrymogène tsy arma e pofony zany sotran'andriamanitra aloha fa tsy de tena hoe taketra be fa mbola fery misokatra mandrakandroany dia lazana fotsiny hoe arena ane sarinady sarinady ahoana zay ne tsy zandarma zay ne tsy maramila zay tsy polisy e fa maninona ny korotaninareo ny firenena dia rahapitsy rehefa miova ireo mpitondry ireo dia inona indray zany ny resahana ifamaly faty atsika minakafy tsy zay reto olony reto fa fandaminana ny firenentsika na polisy na zandarma za zao mahafinaritra mihitsy mijy ny etsiky ny ataon'ny artista
Manetsika pe an'izay mihitsy zaraisintsika fahavalo reto mpitandro filaminana reto. Dia aloko izany izy mahieritreritra kely. Hoe fa maninona kay ny olona misy mieritreritra an'izany? Andao mba samy nandinintena kely. Hoe tena ny ope fitateraka tokoa ve ireo olona dia davinareo vonoina tena ny arabe ireo? Sasony ihany koa ny tokony heritreritra hoe akosa misy avy amintsika no mahatonga an'ireo. Izay ny taroan'ireo izany anie sy teny amin'ny trezime a. Fa de tamierina androany anie. Itsy a kazomanga e. De eo izany ozy a hoe saotra an'ireto ray aman-dreny reto a ary rariny sosiny tsara ho an'ny vahoaka malagasy. Aleo mba tsy ho sarosaro mpifidianana akory no eketsika eto. Efa ampy izany. Jereo ny eran'ny Afrika. Aleo tsika tsy hiditra amin'izany tsoa fa raisintsika lesina hoe andao tsika hiaro an'ireo mpiraitandrazana amintsika izay mampalahelo. Fa ao anatin'ny fahantrahana, mety anatin'ny tsy fahalalana, mety lavidavitry ny fampahalalam-baovao, ditadiavin'ny olona fetsifetsena amin'ny vary raika poka. Olona tonga mitady hitondra ny firenena rapitso rafakapitso dia ametsifetsy vahoaka amin'ny vary raika poka. Ka mbola amoron-dainga indray ohatra ny tany Port-Berger. Aleo tsika mba samy tonga saina ary tsy ho tonga saina fotsiny fa mila fiarovana izany. Mila olona manara-dalàna izany. Ary izay ny any antenaiky hoe rehefa tonga ny fotoana, ho tonga ny fifidianana ao anatin'izay zavatra izahantsika miaraka amin'izao fotoana izao izay a, dia izay mivoaka eo rehefa avy eo a, dia ho atsaintsika rehetrarehetra satria ho tombontsoa ny firenentsika no iraisana amin'izany. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao Andriamatoa Rivora Kotovao a, filoha nasional ny antoko HVM sady efa filoham-panjakana tamin'ny 8:30 amin'ny hoe filohan'ny antenimieran-doha olona azy tamin'izany a no nandraisany an'izay a. Ankasitrahany ianao a, nafoy fotoana ary hoe nanao ny fanehoan-kevitra tamin'ity sabotsy 8 Oktobra 2020 ity a, dia ankasitrahana feno ihany koa ianao mpijery a, nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana Ankariary, ny fandarana izay verina eto amin'ny MAA-TV a, ny alatsinainy ho avy izao 10:00 maraina ary azonao jerena manontolo ihany koa ao anatin'ny YouTube MAA-TV direct ny fandarantsika rehetra. Mankasitraka tompoko a, dia amin'ny herinainy toy izao indray a, ao anatin'ny fandarana Ankariary. Veloma tompoko.